Misa telo mbropolo ireo namony ainy raha valo amby telopolo no mbola karoina. Dimy amby sivifolo isanjato ny fambolena sy fiompiana no simba. Vahoaka manodidina ny sivy amby telopolo sy telonjato sy efatra arivo sy sivy alina no drabona. Vokatry ny fandalovan'ny rivo-doza Gamane tao amin'ny faritra Sava. Ankoatry ny fahasimban'ny fananana sy toeram-pambolena dia maro ihany koa ny foto-drafitr'asa simba hoy ny governora ny faritra Sava. Efa lasa fanao ny fianakaviana malagasy amin'izao ny fiaraha-misakafo amin'ireo hotely lehibe rehefa vanim-potoana ny fety. Atao mifanaraka amin'ny vanim-potoana ny fety noho izany ny sakafo atolotra ireo mpanjifa hanomezana fahafapo azy ireo. Amin'izao fetim-paka izao, fototr'ireo sakafo atolotra ny mpanjifa ny bitro sy ny sokola ary misy ny fanaingonan'ny trano fisakafoana ho amin'ny lokon'ny fetim-paka. Padina tanteraka ny mihinana ireo sakafo hita fa efa ambontsina ny boaty misy azy hoy ny mpitsabo amin'izao akatoky ny fetin'ny paka izao. Mila misasa tanana amin'ny rano sy savony rehefa hikarakara sakafo. Mila madio ihany koa ny sakafo rehetra hohanina. Tokony rano avy nampangotrahana hatrany no sotroina. Mpisolo vavy iray no maty voatsato kantsy teo amin'ny kibony maraina teo tao bazary kely Andavakotoko nosy Belleville. Tsy mbola fantatra mazava ny antony ny famonoana saingy efa voasambotra ilaina vandoza saky niara-ny fitsaram-bahoaka ity lehilahy namono ity. Atehitrindray ny araba tokolasy tokovavy manasanao ihany koa anjoy hatramin'ny farany ny fampalalam-baovao amin'izao sabotsy alina izao. Akoa ny rivo-doza avy hatrany isantarantsika ny matoam-baovao misy telo amby roapolo ireo namony ainy raha valo amby telopolo no mbola karoina. Dimy amby sivifolo isanjato ny fambolena sy fiompiana no simba. Vahoaka manodidina ny sivy amby telopolo sy telonjato sy efatra arivo sy sivy alina no trabona. Vokatry ny fandalovan'ny rivo-doza Gamane tao amin'ny faritra Sava. Ankoatry ny fahasimban'ny fananana sy ny toeram-pambolena dia maro ihany koa ny foto-drafitr'asa simba hoy ny governora ny faritra Sava Tseramila Teddy Gervais. Nanamafy ny ministry ny atitany sady ministra mpiany faritra Sava fa tsy manadinin'ny vahoaka ny faritra Sava ny fitondram-panjakana Fanilo Rabearivelo TV Plus Tambava. Nidina kianja vetrany ny aindro sy nijery ny fahavoazan'ny vahoaka fa indrindra ny itondra fanampiana vonjy rano vaky ara-tsakafo ho antrapona teto amin'ny EPP antany fotsy sy to amin'ny EPP fara alana ny solotenany governemanta telo menada iraky ny filoham-pirenena. Misy telo amby roapolo ireo namony ainy raha valo amby telopolo no mbola karoana. Dimy amby sivifolo isanjato ny fambolena sy ny fiompiana no simba ary vahoaka manodidina ny sivy amby telopolo sy telonjato sy efatra arivo sy sivy alina no trabona ao amin'ny faritra Sava raha nitatitra vonjy maika voarain'ny sampana manokana na ny Suelil de Veille. Ankoatra ny fahasimban'ny fananana sy ny toeram-pambolena dia maro ihany koa ny foto-drafitr'asa simba hoy ny governora ny faritra Sava Tseramila Teddy Gervais. Eto dia mbola manamafy an'izay atao hoe fitondrana ny teny fampiononana ho an'ny vahoaka ny Sava rehetra teo amin'ny fahalasana an'ireo havana namana mety ho ray aman-dreny a mety ho zanaka tamin'izany loza voajanahary izay nisy izany. Ny iraka nataon'ny filoham-pirenena dia mitondra ny voatsirambin'ny tanana amin'ny alalan'ny ataontsika hoe fifanampiana zany ary ny ministeran'ny mponina dia miaro a sy miahy a ary mijery a ny vahoaka izay ataontsika hoe ao anatin'ny faharefoana. Nanamafy ministry ny atitany sady ministra mpiai ny faritra Sava fa tsy manadino vahoakan'ny Sava ny fitondram-panjakana tarihan'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina. Efa mitady ny fomba rehetra amin'izao anarenana aingana ny fiainam-bahoaka sy ny foto-drafitr'asa simba vokatry ny rivo-doza Gamane. Ny filohan'ny repoblika, ny premier ministre leben governemanta, ny fanjakana foibe sy ny governemanta dia tsy manadino antsika fa mbola hoisy ny fandaminana, hoisy ny asa zay tsy maintsy mbola ho atao a amin'ny fagnampiagnantsika amin'ny fanarenana ny foto-drafitr'asa ihany koa zay simba n'igny cyclone iny.
avy amin'ny filohan'ny repoblika ireto vary reto sy menaka nisa enina amin'ny telopolo gony izy io ny vary a ary misy menaka koa ato a aroapolo sy roanjato litra ho an'ny kominina farahalina enina amby valopolo sy sivinjato sy telo arivo no isan'ny trabona nafindra eto amin'ny EPP farahalana mila tohana amin'ny masomboly ny vahoaka mba hahafahana manarina aingana ny fivelomany misaotra manokana ireo mpitondra aty amin'ny faritra Sava ihany koa ny minitry ny atitany amin'ny fandraisana andraikitra nataon'izy ireo mialoha nandritra ary taorian'ny fandalozan'ny rivotoza gamane vadika amin'ny vaovao manodidina ny fetin'ny paka kosa indray isika efa lasa fanaon'ny fianakaviana malagasy amin'izao ny fiarahana misakafo amin'ireo hôtely lehibe rehefa vanimpotoanan'ny fety araka ny fanazavana atao mifanaraka amin'ny vanimpotoanan'ny fety noho izany ny sakafo atolotra ireo mpanjifa anomezana fanfampo azy ireo ho amin'izao fetin'ny paka izao fototra ireo sakafo atolotra ny mpanjifa ny bitro sy ny shokola ary misy ny fanaingonany trano fisakafoana ho amin'ny lokon'ny fetin'ny paka akoatra izay misy ny tolotra manokana mikasika ny fiantranoana noho ny fotoana tsiasana lava kokoa raha ny fanazavana trany mitondra ny atsipirian' izay mamitiana andrembololona eo amin'ny sarin'ny megarana izanona efa nisy ireo famandria toerana voarainty trano fisakafoana ity sahady ho amin'ny aladi mipaka izao efa latabatra maromaro no efa voafandrika amin'ny sakafo atoandro raha nitsikaritra efa miabetsaka ireo fianakaviana no misafidy hiditra hotely rehefa vanimpotoanany fety hoy ireo tompona andraikitry ny amin'ireo hôtely lehibe misy zao ny olona avy mivavaka izy dia tsy manana fotoana ntsony izy anaovana sakafo any an-trano dia alohan'zareo tonga dia mamonjy toerana fisakafoanana tsy maintsy atao mifanaraka amin'ny vanimpotoanany fety arak'izany na ny sakafo na ny zava-pisotro na ny fanaingona atao hanomezana fahafampo ireo mpanjifa ho an'ny fetimpaka ireo akora manamarika izany fety izany no ampiasaina ho an'ny sakafo atolotra ny mpanjifa amin'ny mafete de paka anazy moa izany a dia misy choix ny entrée sy ny place ny dessert dia ny tena mbahanao anatin'ilay izy zany alohany a viande ho an'ny ankizy moa izany a rehefa hoe fete de paka dia misy ny lapin sy ny œuf dia a base de lapin izany ny plat dia misy ihany koa ny a base d'agneau dia ny dessert moa mazava ho azy a a base de chocolat natao amin'ny endrika hafa izany ilay cocktail anay amin'tsy mba hanintona ny olona tsara tarehibe ilay izy a toute couleur nanaovanay anazy manome tolotra manokana mikasika ny fiantranoana ihany koa ireo hôtely amin'izao fotoana tsy asana lava sy fotoana fialana sasatra izao akoatra ny fihanam-bidy misy ny tolotra hafa ampiarahana amin'izany isarihana ireo mpanjifa nanamafy ireo mpitantana hôtely fa paikady hafahana misarika mpanjifa ny tolotra takizao eo ampiandrasana ny fotoam-pialatsasatra atongavan'ireo mpizahatany manjifa amin'ireo hôtely lehibe fafadinina tanteraka ny mihinana ireo sakafo hita avy efa mibotsina ny boaty misy azy hoy ny mpitsabo amin'izao akatoko ny fety izao mila misasatanana amin'ny rano sy savony ihany koa rehefa hikarakarany sakafo mila madio ny sakafo rehetra hohanina hoy hatrany ny mpitsabo tokony rano avy nampangotrahana hatrany nosotroana tokony anatina toeram-pitsaboana ihany koa raha vao misy ny tranga mampiaiah amin'ny resaka fanampozinana ara-tsakafo mikerandrembolilaza eo amin'ny sariny ary fidirakotomanalina tafiditra ao anatin'ny fankalazana manetriketrika ny fety toy ny paka takizao ny sakafo miala amin'ny mahazatra andavanandro efa manokana teto mbola manokana ho amin'izany mihitsy ireo manankatao misy mihitsy ireo manao sakafo toy ireny any amin'ny lanonam-be ireny misy ny entrée froide ny entrée chaude ny plat de résistance ny dessert ny gâteau ary ny kafe na ny dite na ny ronono na ny chocolat chaud maro karazana ihany koa ny zava-pisotro na ny mafana na ny mangatsiaka mpitranga rehefa fety salamin'izao ny fanampozinona ara-tsakafo ka ilaina ny fisorohana izay azo atao tsara sy tsy manano sarotra hoy ny mpitsabo fadina tanteraka ny mihinan'ireo sakafo hita fa efa mibotsina ny boaty misy azy hoy ny mpitsabo mila misasatanana amin'ny rano savony rehefa ikarakara sakafo mila madio ihany koa ny sakafo rehetra hohanina hoy ny fanazavany tokony ranaovina mpangotrahana trany no sotroana tokony anatina toeram-pitsaboana akaiky avy trany segondra vitsy aorian'ny fitsangan'ny fanampozinana toy ny fivalanana sy ny fandoavana ny marary tsy tokony hohanina ty sakafoefana ny daty ny sakafoefa simba ohatra hoe efa lo manery tobongorona
na mpotsina ny paty fitoerany a na hoe rafesina ny paty fitoerana na mifamivaloko izy a de hita amin'ny endrika ivelany efa simba de tsy tokony hohanina mihitsy anysaina de ny reny famona bibikely reny a tsy tokony ho an-dakozia tsy tokony misy andray satria raisindraka mifangaro tapoka amin'ny sakafo na andrasotrony le posimbolavina famona karataka reny a de tena mety mahafaty mihitsy de ny fadiovana koa zava-dehibe a sasana tsara amin'ny rano sy ny savony zany ny tanana rehefa mikarakara sakafo a rehefa isakafo a rehefa avy amin'ny fivoahana ny rano sotroana tokony lalavina avy nampangotrahana tsara de ny sakafo hoanina manta zany a de tokony rano sakafo voadio tsara amin'ny rano avy nampangotrahana ihany koa de ny sakafo hoanina masaka tokony sakafo a masaka tsara. Misy amin'ireo fianakaviana no efa manao sakafo matsatsotsatso amin'izao ho fiomanana amin'ny fihinanam-be amin'ny fety. Mbola hijany amin'izay lafim-baovao izay hatrany isika ao anatin'ny fotoana fifadiana na ny ramadan amin'izao fotoana izao ny mpinosolambo saingy manaja ny paka izay fety kristianina izy ireo ho ny filohan'ny fikambanana silamo malagasy sokiny fandrafy sy fanenjika ny fivavahana rehetra misy fa tokony ara-iasa isiny ny fiarahamentana mankany amin'ny fampandrosoana zara sakafo masaka ho an'ireo fianakaviana sahirana androany ny fsm ao anatin'ny vanim-potoanan'ny ramadan sy ny fankalazana ny fetin'ny paka. Mikeratrebolaza sy arifidyrakoto manalatrany tsy manenjika finoana hafa ny finoana silamo raha ny nambaran'ny filohan'ny fikambanana silamo malagasy na ny fsm melohan'izy ireo izay manenjika ny fivavahan'ny hafa hoy ny fanazavany manaprofo izany hoy izy ny fanazan'izy ireo ny paka amin'izao izay fety kristianina ao anatin'ny fotoanan'ny fifadiana na ny ramada amin'izao fotoan'izao ny finoana silamo saingy manaja ny fankalazana ny paka ao anatin'izany vanim-potoanan'ny ramadan sy ny fetin'ny paka izany nanatanterahan'ny fsm ny fizarana ny masaka ho an'ireo fianakaviana sahirany. Éveil de paque c'est avec un cœur rempli de gratitude et de dévotion que nous membres de la communauté chia imam ismaili nous rassemblons pour unir nos forces et nos ressources en collaboration avec le fikambanana silamo malagasy la communauté chia itnashri la communauté daoudi bora et toutes les communautés musulmanes sœurs, la commune urbaine d'Antananarive et le ministère de la population. Ensemble, nous aspirons à accomplir un geste de générosité significatif. Nous avons le privilège et la responsabilité de partager. Manatanteraka izany asa izany avokoa ireo fikambanana rehetra mivondrona ao anatin'ny fsm ho an'ny fikambanana ismaili fotoana fanatanterahan'izany fanampin'izany ny vanim-potoana salamizao. Zay mpanaraka finoana musulmana sy manavakavaka ny finoana ny hafa ary manaja finoana ny hafa mitaky ny filaminana ao anatin'izany fanompoan'andriamanitra tokana izay tompoina zany ka androany mbala manohy zay fifanampiana amin'izay samby malagasy atsika mpiray-vodirandrindra tsika ahafahana zany manampy amin'ny androany sady paka no sady manao ramadan ny mpanaraka finoana islamo ny kristiana zany manao paka ka androany zany iezahina nanao avoavo kokoa noho ny fampisehoana ny firaisankina sy ny firalahiana ao anatin'ny vohitra Antananarivo ity fa indrindra eto Madagasikara ka mampatsiahy amin'ny namana mpanaraka finoana islamo ny firalahiana sy ny firaisankina no fototry ny finoana islamo ny finoana islamo dia fandriam-pahalemana ny finoana islamo manaja finoana ny hafa ary manameloka ny fanaratsiratsiana ny finoana ny hafa ireo mpino silamo mihitsy no nandray tanana ny fizarana ny sakafo teny Ankazomanga androany. Toizantsika eo amin'ny vaovao samihafa mpisolo vava iray no maty voatsatokantsy teo amin'ny kibony ny maraina teo tao bazary kely andavakotoko nosy belville tsy mbola fantatra mazava ny antony famonoana saingy efa voasambotra ilay navandoza saingy saika niara ny fitsaram-bahoaka ity lehilahy namono ity araka ny fampitam-baovao avy any antoerana ny antsipiriany avetrany raha samoely nirina zakanarivo andry roa ambitelopolo taona avy any fenerivest
fa manao asapisolovavy eto Nosibe ity nisy namonony maraina teo ity tao amin'ny bazary kely andavaky toko tamin'ny maraina teo tokony tamin'ny sivora maraina teo imasom-bahoaka nisy nanindrona antsy izy ny savoritaka ny olona raha vao nahita ny zavanyseho ka saika anao fitsaram-bahoaka ilay navandozy niditra ntsehatra avy hatrany nefa mpitandro ny filaminana namony ihany ko sy ilay mpisolo vava na dia efa nentina tany amin'ny toeram-pitsaboana azy tamin'ny tokotokony tambaly fantsany zany a dia nahazo antso izahay eto amin'ny aty amin'ny komisariat mosbe fa misy olona voatsindrina meso voatsindrinantsya tamin'ny bazary io dia avy hatrany moa zahay dia nandeha ny intervention a nandeha amin'ny toerana io maro be ny olona mitangorona ary olona nanindrina antso io a na mbola nitana meso tana antsy izy tao bazary tao a naka mbola nindrina olona hafa koa noho ny zahay tonga malaky zany a ny intervention nafana maîtrise azy izy dia mbola namaly ary hitatsika teo ary hitatsika koa eo amin'ny sary io a fa dia mbola misy meso ka voatery zany zahay a tsy maintsy namoaka azy a mba elana amin'ny fitsaram-bahoaka dia metinety amin'ny hôpitaly izy satria anisan'ny vidona teo amin'ny fanaovana ny intervention enina ampitelopolo taona avy ao ambali ananalalava ity navanindoza ity efa mandeha ny fanadiadiana amin'izao raha ny fanazavana trany toyzika amin'ny pejin'ny politika nandany ny filoham-pirenena tamin'ny salanisa efatra amin'ny valopolo isanjato tamin'ny fifidianana filoham-pirenena ny vahoako amin'ny kommuna iadilana na hoy ny bentanàna miandrandra fampandrosoana sy olona hijery azy ireo ny vahoaka amin'izao fifidianana solombavam-bahoaka izao hoihatra ny bentanàna antony isafidianan'ireo farimbo ny bentanàna any livarasona satria tsapan'izy ireo fa izy no ahavita hitondra ny tenin'izy ireo sy hamany marary azy ireo ivarasona no angatany farimbo ny bentanàna ho kandida solombavim-bahoako amin'ny distrik anambositra nantsipirian'izay etin'ny zora barjona no niezaky ny filomboninahitra ny farimbo ny bentanàna rehetra misy dimy amin'nyroapolo ao amin'ny distrik anambositra na tonga ny fahazonany filoham-pirenena ny salanisa efatra amin'ny valopolo isanjato tamin'ny fividianana filoham-pirenena ny taona telo amin'nyroapolo sy roa arivo to amin'ny kommunina iadilanana ao amin'ny distrika anambositra mbola betsaka ihany koa nefa nisy marary ny vahoaka izay tsy maintsy hovahana aingana mba hisiny ny fampandrosoana hoy ny bentanàna ny kommunina iadilalana olona manakaiky ny vahoaka eny fotiny no ilaina ary olona mahatsapa ny marary ny tantsasy ny mpiompy no takiny ny farimbo ny bentanàna ijery azy ireo hoehatrany ny bentanàna hatrany valopolo isanjato zany a nahalany asika ny filoham-pirenena perinasa tamin'ny fifidianana teo a zay niarahana ny asa tamin'ny farimbo ny bentanàna aretin'andriamatoa raliva isika dia nifampandrosoana anao sotovotsika mbola be ny zavatra savita mampaketahetanareo zay mahatonga atsika miandrandra mampandrosoana avy amin'ny fitondram-panjakana mendrika ao ampiana ny kommunina iady lalana noho izy ireo nametraka ny fatokisany tamin'ny filoham-pirenena ny rajoelina hoy livarason filombonahitry ny farimbo ny bentanàna tsisy intsony ny kommunina hoadino ao amin'ny distrika anambositra manomboka izao hoehatrany livarason eto a dia hitondrasako nytefisorana hotsika mahoaka eto amin'ny kommunina iady lalana satria nametraka ny fitokisany mbola nametraka ny filoham-pirenena fitondran'izay atao hoe a fampandrosoana zay teny filamana dia hoe amitondra izay olomandadi dia tsy ahisy intsony ny kommunina adino zava-dehibe fitohizany fifandraisana sy ny fiaraha-miasa ary indrindrandrindra ny firaisakina tsy maintsy hozahako ny fitsidirana indrindrandrindra fianonanareo atya miaraka amin'izay bentanàna miahy anareo aty zay a sur le conseiller mito miaraka asa amin'izay tsy misy afa-tsy livaration ihany no kandida afaka maany olona nay aty amin'ny kommunina ambany vohitra hoy ny bentanàna sy ireo vahoaka tanitanina fa iray tamin'ireo olona nananan'ny filoham-pirenena andrajoelina fitokisany kristine razanamahasoa raha nambarany filoalevitry ny antenimera pirenena naivora olodina androany tamin'ny fahatongavany teny amin'ny serana mpiara-manidiny vato famadiana ny filoham-pirenena no nataon'ity filohan'ny antenimera pirenena teo aloha ity raha nambarany atranjy nilaza moa izy fa vita ny fialana sasatra izay ka noho ny asa sy ny fanohanina ny filoha atrany izy amegarany avitsanna
Fara nisi panu politik, niaga tamnai, aga nisi ulan yang garam fron aga tuel, aga nisi ni tina bolat frustre tamnasi zana num kasir sif sugoriva dramatu Kristin naga zana masu. Saka fata tarozan, fana sa isu vamba nistona, nistora na 2019 ne, ne vatsa kano vipan, 2013 ne, seka no vipan. Fa nisi fandamina, fara matu Kristin naga zana masu. Litera fanil talu, arfunera gata flon ratuel lize, te ministra tam tete zamit, nato flon en temera pirene lize, afiona unga nea sema, sa imera cam nekitim. Fitan da ina, si alfalam biful tsugoriv neze, lasa ministri in fana tsarinantani, si fana fitatananani, fana natani, simni, eto un fana tsarinantani. Fitan da ina, te nato flon en temera pirene na daiz, ahari, tatite na rutar, fana tip-tip ne azi fiem, nietane, vom bula în fluan de rațuel, izai într-un la camioa, niaroaz, de zain într-un la senove, și razai nu te-o famarinana, te-o famarinana te tuta, namat că în fluan de rațuel lise. Te lesun, oan se bula nu te pite, ierte, ste se feiu, fața acții tu nu fapte leap, ari zain lungă, s-o cagă nără, izai mă tuga mandambul la țifocă, ce-am s-o. Să te izazul te faleua, să te tamneandu, ptunda tena tamin'ny mamparata aloha nisy mamparateo nisy mamparatoa mandefitra izay teo ndray tonga ny erite nisy angengetra retrireny fa raha fikonokononana fanakorotanana saim-bahoaka kosa ary fanonganam-panjakana zava-tsy azo ekena intsony izany kaketrinany ambarako aminareo a fa vita ny fialatsasatra zay nataoko a vita ny adidiko teo amin'ny fianakaviako maraim-pianakaviana fierina indray amin'izao fotoana zao a hiatrika ny fifidianana somavam-bahoaka izay mivatitsy ny ekipa hiatrika ny fiarovana ny filohan'ny ratsoelona. Mitena amintsika kosa izao ireo vaovao sy resadresaka nisongadana tao anatin'ny tambazotra Facebook atao anatin'ny zanam-pandarana resabe. Ny pejy TV Plus Madagasikara ofisialy kopikole 8e edition efa mampiditra entana ny ekipa ho an'ny fitetezam-paritra kely sisa. Ny pejy nosbe manonga laza nosbe olona iray ny an-tsena no nisy nanasatoka antsy teo amin'ny bazary kely teto nosbe androany maraina. Nivoraka ny tsinainy ary maty rehefa nentina aingana amin'ny hôpitaly be teto Elville. Araka ny fanazavana azo efa namono olona ary nigadra tao ambanja ity navandoza ity izay avy any amin'ny distrika nanalalava. Avoka iray miasa eto nosbe kosa ity maty avy any Fenerivest izy maître Rasamuel Nirina Razakanarivo. Mirary fiononana ho an'ny mpianakaviana izahay eto amin'ny nosbe manonga laza. Ny pejy depeche informativa taratra nizongadina tamin'ny tatitry ny zato andro ministera ny raharambahiny amin'ny fanatanterana ny politika kapen'ny fanjakana ny fanafainganana ny famoahana pasipaoro nasionaly ho an'ny malagasy any ampitan-dranomasina. Izany dia voakany ny fametrahana lamina vaovao sy ny fanamafisana ny fiaramiasa tamin'ny ministeran'ny filaminana anatiny. Rainom-bolana ny famoahana pasipaoro teo aloha dia niena ho iray volana izany ankehitriny. Raha 5 isan'andro ny pasipaoro navoaka tany aloha dia nitombo 5-7 isan-jato izany ankehitriny satria efa natratra 5-20 isan'andro no tafavoaka ankehitriny. Anisan'ny lamina napetraka ny fangatahana amin'ny pasipaoro amin'ny alalan'ny fampiasana ny aitao arakaty mirindra amin'ny alalan'ny mailaka ny fanatsarana ny fitaovam-pikirakirana ny fanaovana pasipaoro. Natomboka tao Masovoan'i Madagasikara tao Frantsa ary hita tamin'ny Masovo hafa. Vaovao ny fahasalamana mbola mahatratra 10 isan'andro ireo vehivavy no maty hopiterahana raha neto Madagasikara izay mitotaly 8.7 izany raha 2.7 ireo vehivavy mamony ainy eo hopiterahana maneran-tany raha nitatry ny fandarana asan'ny firenena mikambana misahana ny fahasalamana ny alavirany toerana izay tsy ampitsabo sy tsy ampifitaovana ary ny fiterahana ao an-tokantrano no isan'ny fototry ny mahambony ny tahapahafatesany antony nanomezany fikambanana mpanao asa soa fitaovana fitiliana voka na ekografia ny hôpitaly tsy miankina iray eto andrenivohitra fitaovana hafahana mitily mialohan'ny fotoana nomety fahasarotana na tsy fahatombana ny zaza ary ny fahasalamany ireny toy ny fitilinany homamiadana mialofo. Zakandriamahery Ivarazata.
Mbola ambony dia ambony ny tany fahafatesan'ny reny eo ampiterahana raha neto Madagasikara matratra folo isan'andro izany ary tafakatra valo alina sy iray hetsy isan-taona raha ny antontanisan'ny OMS ho an'ny Madagasikara. Isan'ny olana ho aneto Madagasikara ny tsy fahatombana ny fanaramaso nivoaka, anton'izany ny fahalavirany toeram-pitsaboana, eo ihany koa ny tsy fampiny ny mpitsabo sy ny fitaovana. Antony nanaovan'ny fikambanana mpanao asa soa fanampiana fitaovana fiteliana vohoka na ekografia ny hôpitaly tsy miankina iray eto andrenivohitra. Mazava-dehibe anazy a dia natsapa zany a zahay fa betsaka loatra ny vehivavy maty ao ampiterahana, betsaka koa ny zaza maty any ankito no amin'ilay hoe tsy fanaovana ekografia zany a mandritra ny hoe fotoana mahabevoka anazy, dia izay zany mahatonga an'izay hoe nanolotra an'izay fitaovana zay satria betsaka ny olona tsy mahafantatra an'izay, ary io fizahana io zany amin'ny alalan'ireo appareil ekografia ireo a ireo fizahana io a dia gratuit. Ankoatra ny fanaramasony vohoka mba hahitana mialoha ny fahasalaman'ny zaza sy ny mety sy fahatombanany eo aminy dia ahafahana manaramaso ny fahasalaman'ny reny ihany koa ny fanaovana ekografia indray mandeha isan-taona. Afaka tiliana mialoha ny mety ho tranga ny homamiadana na amin'ny tranondraza izany na amin'ny nono. Oui, ireo appareil anankiroa ireo zany a dia tsy vitany fotsiny hoe appareil gynécologique zany hoe afaka mijery ny momba ny zazany ekibo a sy ny fandehany mandritra ny mahabevoka fa afaka mijery, afaka midépiste cancer, afaka mijery hoe amin'ny vehivavy na ny cancer amin'ny nono zany a na ny cancer amin'ny utérus. Notoloran'ny Rotary Club Akorondrano sy ny Rotary Club Le Réduit avy ao Nosy Maurice fitaovana fiteliana vohoka na ekografia misa telo ny Hôpital Pavillon Sainte Fleur sy ny ONG Freedom for Fistula. Iverenantsika kely ny pejin'ny tsy fandriam-pahalemana natomboka omaly natomboka ny alarobia 7/20 martsa 2024 ny opération sarika andiany voalohany izay tanterahan'ny polisy pirenena manerana nosy izay farana ny 4 aprilo avy izao. Ny commissaire Rambelomanana Grimont notarika izany tao amin'ny renivohipatry ny vatovavy ka nampitomboana anisan'ireo polisy manao ny fisafoana manodidina ny tanàna mampetraka eny amin'ireo toerana be olona mifamezivezy izy ireo mba hahafahan'ny vahoaka manao fety ampilaminana sy hofanohizana ny ady atao amin'ny herisetra, ny ady amin'ny zava-mahadomelina ary ny asan-diolahy. Tatra ny vaovao Paulin Rakotoarsoa, TV Plus Mananjary. Ho fanatanterana ny toromarika avy amin'ny andriamatoa ministry ny filaminam-bahoaka dia nanatanteraka fidinana ivotona ny polisy pirenena teto amin'ny renivohiparitry vadivavy notariny komisera Rambelomanana Grimont nanokafana ny opération sarika andiny voalohany omaly 7/20 martsa 2024 anamafisana ny ady amin'ny herisetra sy ny ady amin'ny zava-mahadomelina ary ny asan-jolahy no tanjona fa indrindra mandritra ny fahankalazana ny fahatsiarovana ny tolom-panafahana sy ny fetin'ny paska ho avy izao mba hahafahan'ny vahoaka manao fety ampilaminana. Ka hahafahana manatanteraka izany dia nampitomboana anisan'ny polisy manao ny fisafoana, zany hoe manao fisafoana hita eny anelakely an-trano, nampitomboana ihany koa nisan'ny polisy hita eny an-dalambe eny, ary nampitomboana nisan'ny polisy manao tenue civile mitrandraka renseignement ary vo fiarahamonina any. Polisy misa enimpolo ato amin'ny faritra vadivavy no nahetsika manao ny fisafoana manodidina ny tanàna. Napetraka ireo polisy ireo a eny amin'ny zone sensible sy any amin'ny faritra be olona mba hahafahany vahoaka misitraka ny fitoniana sy filaminana. Entanina isika vahoaka izay mahita tsanga mety manokina ny filaminam-bahoaka mba anantona ny polisy pirenena na ampandrevetrany ny polisy pirenena ahafahana mandray andraikitra ara-potoana. Hifarana amin'ny fahaefatry ny volana aprily 2024 izao ity opération sarika andehany voalohany ity. Fahefarotika indray ny ampahan-dalana miainga eo Ambatoroka hatreny Andohan'ny Mandriseza anatin'ny boriboritany faharoa eto Antananarivo renivohitra amin'izao fotoana izao.
tondra drano mandavataona eny an-toerana ka miteraka ny fahasimban'ny lalana matetika raha nambaran'ireo mponina mivarina avy hatrany ao anaty arabe ny rano avy amin'ny faritra ambonjy amin'ireo fokontanindroa ireo ary manimba ny lalana ankoatra ny fahasimban'ny kojakojan'ny fiara vokatr'ireo lavaka amin'ny arabe miteraka fitohanan'ny fifamovozana ihany koa ny faratsian'ny lalana antony anaovan'ny mponina sy ny mpampiasa lalana antso amin'ny anamboarana ity ampahan-dalana ity mitondra ny antsipirian'izay Eric Renefsa. Efa fanamboarana amin'ny ampahany saika isan-taona no atao amin'ny lalana miazo any Ambohipo, Tsimbatranjy ary tondra-drano mandava-taona nefa ny ampahany amin'io lalana io. Amin'izao fotoana izao, miainga eo amin'ny fidinana eo Ambatoroka hatrany Andohan'ny Seza ny fahasimbana. Feno lavaka ny lalana ka miteraka fahasahiranana ho an'ny mpampiasa fiara sy ny mponina manamorona ny arabe. Tsy efa ela io izao ny simba ohatra izao tsisy mijery mihitsy any. Tamin'ity taona ity izao ny tena nanomboka koaka be ohatra izao tamin'iny taona iny izy mba mbola norma ihany fa efa le rika koa afa any ambony any koa moa nitonja anazy mampasimba ohatra izao. Sahirana ohatra any le mandeha eo e amin'le mamotaka be sy ny tarany ny mbotehazy manimba zavatra ty eo izy amin'nyraikitra eo. Manamora ny fampitehan'ny lalana ihany koa ny tsifisin'ny lakan-drano ivarinan'ny rano avy amin'ireo tanàna ny faritra ambony any an-toerana. Vaky foana matetika dia manana an'ilay lalana. Izay ary misy fotoana tonga dia vaky, tonga dia miparitaka io arabe io, dia ilay miforitika ilay rano, makaty amin'ilay olona mandeha aty amin'ny sisiny. Misy fanamboarana ihany fa vetivetika dia simba. Efa maromaro mihitsy io namboarina fa vetivetika dia simba. Ankoatra ny fahasimban'ny kojakojan'ny fiara vokatry ny lavadavaka amin'ny arabe, miteraka fitohana fifamoivozana lava reny eny amin'ny faritra iny ihany koa izao faratsian'ny lalana izao. Manamafy ny antso amin'ny anamboarana ny lalana sy hitadiavana vahaolana amin'ny rano mikoriana eo ambonin'ny arabe araka izany ireo mponina. Hotovizantsika amin'ireo vaovao tapatapandray izao fampalambavao izao. Efa vonona indray ireo mpitsangatsangana sy mpiala sasatra amin'izao fotoana ny paka izao ireo toera mahasarika samihafa aty amin'ny faritra Itazy toy ny aty Ampefy sy ny Geyser Analavory. Mba hahafahan'ny rehetra mankalaza ny fety ampilaminana sy herendozary dia zandary anjatony no ahetsika mandritra izao fety ny paka izao aty an-toerana. Eo aloha ny fandaminana ny lalam-pirenena voalohany sy fahatelo amby efapolo mampitohy an'Antananarivo sy Antsirabe mandalo any Ampefy sy Soavinandriana. Eo ihany koa ny fanaraha-maso ireo toeram-pitsangatsanganana sy fanaovana fampisehoana mahavory olona maro. Manentana antsika rehetrarehetra anaja ny lamina. Ny faharoa, manentana antsika rehetrarehetra ho an'izay mpitondra fiara tsy hazakazaka any anatin'ny fandraisana zava-mahadomelina na toaka io a na zava-mahadomelina hafa. Ny fahatelo a, anaja an'ireo a fadifady ity toerana mba tsy hisian'ny olona ho lasan'ny rano a na ho tratran'ny loza tanteraka amin'izay fotoana izay. Eo ny avy any ivelany a, ny eo an-tanàna koa nefa izany dia tonga ihany koa amin'izay fety izay a dia eo amin'ny lafin'ny parkina moa ny somary manahirana fa efa mandamina izay moa lehibe ny tanàna dia hitatsika eo. Tombony amin'ny fitsangatsanganana aty amin'ny faritra Itasy ny fahatsarany lalam-pirenena voalohany. Mila mitandrina nefa amin'ny hafainganam-pandeha. Ilana fitandremana toy izany koa ny lalam-pirenena fahatelo amby efapolo izay sady tery no matetika tototry ny fasika. Eny fotony no iatombony ny fampandrosoana ary eny fotony ny fandraisana andraikitra voalohany amin'ny fanadiovana ny tanàna hoy ny sefokontany ao anosibe angarangarana androany. Amin'izao ankatoky ny fetin'ny paska izao dia nanatanteraka hetsika imo ny fokontany anosibe angarangarana. Asa tana maro fanadiovana ny tatatra sy ny lalankely natao tamin'izany. Olona manodidina 50 no nanao ny asa ary nisy ny vatsinomena ireo mponina ireo rehefa vita ny asa avy amin'ny fikambanana AFF. Tonga eto Anosibe angarangarana indray a ny AFF hitondra hetsika fanampiana imo. Misaotra ny filohan'ny mpanorona ny AFF fa vita sy nanome an'ireto zavatra fanomezana ho an'ny olona izay sitraka 50 nanao asa tana maro. Entitra ny fanaray maso sy ny fitandrona ny filaminana mandritra izao vanim-potoana ny fety mipaka eto Antsirabe izao. Iaraentana avokoa ireo ratsa mangaika rehetra amin'ny fanatanterahana izany. Efa misy ny lamina maro apetraka raha ny nambaran'ny tompony andraikitra ny fitaterana eto Vakinakaratra. Isan-taona izy ity dia efa misy foana ny hetsika. Izany hoe paska herendoza sy romaty. Izay foana izany ny efa hetsika atao isan-taona. Fa
No ny hitantsika moa fa maro ireo lozam-pifamoivozana misesisesy foana dia namafisinay ny fidinana sy ny filatsahana izay efa natombokay nanomboka tamin'ny 25 ny volana marsa teo a. Na izany natsy izany ary ny mitohy foana ny hetsika fampandriana fahalemana amin'ny lalana ho ataon'ny tompony andraikitra tsirairay avy. Ary amin'ity indray mitoraka ity moa izany dia noporofonay ny firaisankinina ny tompony andraikitra eo amin'ny fitandroana ny filaminana aty an-dalana izay hetsika manokana ho karakarainay izao. Nambarany avy eo anivon'ny polisim-pirenena kosa fa amin'izao vanim-potoana ny fety izao ihany koa no tena fanararotan'ireo mpanao ratsy ka izany indrindra no tsy maintsy andraisana fehipetra entitra. Ampitomboina anisan'ireo polisy miasa mandritra ny fety efa tazana manerana ny tanàna ireo mpitandro ny filaminana manatanteraka izany. Ezaka mafy zakay manatin'izay ampihena ny fandikan-dalàna sy anentanana ny olona ihany koa mba anaraka ny lalàna. Indrindrindra moa izany tsika samy miara-mahita fa efa miha mitombo ny isan'ny olona tonga eto amin'ny tanànana Tsirabe dia tsy maintsy atao izany zay tsisiny ny lozam-pifamoivozana arak'izay hoe mitombo ny olona izay a ao anatin'ny faritra faritra be olona indrindra. Efa hitantsika izany zao amin'ny faritra ny avenue de l'indépendance iny a dia efa maro ireo sanjana tsangana. Ny fanetsehana polisy any mazava ho azy moa fa reo toerana heverina fa mafapana dia tsy maintsy asiana matetetika ny patrouille izany na andro na alina. Ny toerana be olona ihany koa ohatra manoloana ny gara iny a dia tsy maintsy atao be ny mpitandro filaminana. Eo anivon'ny etamazoro mixtopiera sy ny olona moa fa manana fanjamiana izany hoe misy ao ny gendarme ao ny polisy a eo miaramila manamafy an'izay rehetrarehetra izay. Tsy antsirabe reny vohitra rery ihany no iantefan'izao asa izao fa ny faritra vakina karatra iray manontolo mihitsy. Tanjona ho iantrany ny fanazavana ny mbanova mponina Tsirabe sy ireo vahiny maro fety lavitry ny loza sy ny korodana. Nanamarika ny andraisam-pirenena tsy misy fako androany i Madagasikara. Lohahevitry ny fankalazana tamin'ity taona 2023 ity no hoe andraikitry ny tsirairay ny fitantanana ny fakony. Taosoanala Ambatobe no nitanterahana ny fanamarina ity andro ity izay nitarihany minitry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-jafy Max Fontaine Andoniriana. Fanapatsiny fiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny tsy miankina mahakasika ny fitantanana ny fako. Falorana fitaovana fitantanana fako plastika ho an'ny ministeran'ny tontolo iainana. Fanomezana mari-pakasitrahana ho an'ireo orinasa ao vao misonotra misehatra amin'ny fanodinana fako ary fanentanana maro isan-karazany nonentina nanamariana izany. Miaraha ministeran'ny tontolo iainana sy ny ministeran'ny rano moa ny fanatanterahana ity hetsika androany ity. Aty Antananarivo eo amin'ny arivo taona isan'andro ny fako ariny olona dia nefa mbola tsy vitantsika izany no manodina nyireo fako ireo ary androany ny tena tanjona ny izao andro izao dia manosika sy makahery amin'ireo mpandray andraikitra amin'ny fikarakarana fako. Misy atra tsy miankina, misy ny ONG, misy ny orinasa tsy voatery hoe izany ny asany fa tena miezaka zareo amin'ny fikarakarana ny fako dia ny anjaran'ny ministera izany a dia manosika an'ireo hetsika ireo. Betsaka ny hetsika samy manana karazana samihafa, misy a manodina fako organika, misy manodina fako plastika fa mbola tsy ampy dia dikany izany hoe ampitena antsoina avo izay te andray andraikitra mba afaka ohatra hoe mamorona orinasa na fikambanana amin'ny fikarakarana ny fako. Lafim-baovao hafa apetraka amin'ny sehatrin'ny matianina ny fiompiana sy ny famolahana alika eto Madagasikara. Raha nambaran'ireo fikambanana misehatra amin'izany sy ny vondriny mpibaiko alika na ny maître chien efa miandraikitra didigoavana amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana na ho an'ny olontsotra na amin'ny raharaham-panjakana toy ny fiambenana amin'ny fahatseranana sy amin'ny fitsongona dia ny alika. Antony ametrahana ny mamatianina amin'ity sehatra ity. Isy androan'ny fionana teo amin'ireo fikambanana samihafa amin'ny taiza alika sy mpibaiko alika. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Eric Ranaivson. Efa tafiditra anatin'ny fivondronambe iraisam-pirenen'ny mpiompy alika ny fikambanana misy eto Madagasikara. Efa afaka miditra amin'ny fanondranana alika sy ny fanatsarana ny karazana alika izy ireo noho izany. Mitaka ny fahaizana amin'ny taiza sy mamolaka ny alika nefa ny mampikambana anatin'io fivondronambe iraisam-pirenena io.
mila miditra amin'ny sehatry ny matianina ihany koa na ny mpiompy sy mpitaizalika na ny mpibaiko alika hanatsarana ny tontolo misy azy ireo eto Madagasikara. Efa manana andraikitra goavana na ho an'ny tokantrano tsotra na ny firenena ny alika voabaiko amin'izao ary miditra amin'ny fiambenana amin'ny sehatra maro. Kan'izay any dia resaka matianina professionnalisation moa zany ny filazaza azy raha ohatra ka hoe teny baiko. Matianina zany zao a fikarakarana fitaizana na fiompiana na fikolokoloana ny alika dia miditra amin'ny sehatra matianina zany le izy. Zay avantagen'izay zavatra izay. Tsy ohatrany hoe amateurisme fotsiny hoe zany ti alika dia miompy alika berger allemand ny trano a dia zay fotsiny. Aha, tsy vitan'izany tsony le izy. Maro ihany koa no milaza ho mpibaiko alika eto an-toerana. Napetraka ny fikambanan'izy ireo ho fampidirana azy ireo anatin'ny matianina. Atao anatin'ny tontolo ny fampianarana alika ihany koa dia manana tanjona lehibe a amin'ny fampiakarana ny lenta mba handray anjara amin'izany fifaninanany iraisam-pirenena zany a ary hanafatra expert anankiray a anao ny recyclage ny maître chien de Madagasikara amin'ny fandraisana an'izany handray anjara zany a amin'ny lafiny international izany. Nisy androany ny fionambenin'ireo mpitaiza sy mpibaiko alika eto Madagasikara. Ivadika amin'ny vaovaon'ny fialamboly isika. Fiarahana mampiara-peo amin'ny bojipopy ny andrafitra ny 70% ny fampisehoana anatin'ny fampitantana andian'ny faharoa haritra ora dimy ary irana ireo iran'izy ireo misy 50 notsongaina manokana. Ankoatrany misy eo miavaka sy matianina isy ny fivarotana ireo vokatra anamarian'ny bodi ny 50 taona ny akarany an-tsehatra sy 40 taona ny akarany an-tsehatra ho an'ny popy. Anisan'izany ny ranomanitra, ny t-shirt, ny clé USB ahitana hira hatrany amin'ny 80 ho an'ny bodo raha DVD audio sy dépliant ahitana ireo hira notsongaina manokana ho an'ny popy. Amin'ny iray ora tolakandro dia efa misokatra ny vavahady Rahampitso Alahady 13 Martsy eny amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina Mahamasina. Mitondra ny andinindin'izay Mamitiana Andriambololo amin'ny sarin'ny Omegarana Efitson. Bodo miaraka amin'ny popy Rahampitso manomboka amin'ny 13 Martsy eto amin'ny Palais des Sports. Misy vokatra maromaro ampiarahana satria samy mankalaza anniversaire na izana i popy. Ny amiko manokana dia 50 taona ny irana noho izany dia misy clé USB misy hira adiny 8 be izao raha na izana tsy izany misy an'ity atao hoe ranomanitra sakambino. Misy ny échantillon 1 ml dia misy 50 ml izay natokana indrindra ho an'ny association sakambino. Ny t-shirt zao no ireto izany ilay modèle t-shirt amin'ity vente flash amin'ny Rahampitso dia mitovy daholo ny vidiny fa amin'ny fotoana manaraka dia ho samihafa ny vidin'izy ireo. Misy an'ireto DVD sy audio samy ao anatiny ity a dia misy an'ireto tonikira sy saritsara tarehibe ity a Rahampitso manamarika ny anisany manamarika ny 50 taona ny sehatry popy izy ity a dia azo jifaina ato izy ireto Rahampitso miaraka eto daholo ny mpitendry a atao amin'ny ilany havanana ny mpitendry ny bodo a atao amin'ny ilany havia ny mpitendry ny popy dia izy roa vavy a miaraka eto ambony sehatra eto hatrany farany. Izany hoe ny 70% ny fampisehoana dia popy sy bodo miaraka mihitsy miditra lotsika mba tsy hoe tsy maharaka an'ilay voalohany nareo satria le voalohany tena tsara indrindra amin'ilay spectacle anisan'ny tena tsara indrindra le fanomboana an'ilay izy dia tsara zany rehefa mahazo toerantsika amin'ny telo zany hoe amin'ny ray manomboka miditra amin'ny telo efa mba atao anaty trano daholy. Ny vavahady a eo amin'ny fasin'ny Gerboro a ny fidiran'ny bietsotra le mitsangany eto ambany zany dia le any ambony a ary amin'ny fasin'ny bazary du quartier a no fidiran'ny réservation dia ny fiara rehetra sy ny VIP a dia avy eo amin'ilay vavahady akaikin'ny kianjany kantony miditra. Lundi de Pâques goavambe no atolotry ny miaro-porô ny mpankafy rehetra eo amin'ny Coliseum Antsonjombe ny alatsinain'ny Pâques 4 aprily 2024 avy izao. Mpanakanto maro no andray anjara isan'izany César maraina mandrapahariva'ny andro no hiaraka hitoto-repika sy hialavoly miaraka amin'ireo mpanakanto fantadaza eo amin'ny Coliseum Antsonjombe ny alatsinain'ny Pâques avy izao. Fanazavana aizay
ambiance manomboka matin jusqu'au soir am collision met om lendi de paka io mazava ho azy fa artiste fatadaza Madagascara eto ngapisao masika naminy ao me fafan po asika sianaiky naiky zay aminy fa fenone danseur danseuse marobe io pista io César mihira sady mandi magnome ambiance asika retraretra ye miarabatsika ampijery ao anatin'ity minitra fo ia collision makoavambedi azatiny fotoana lundi de paka 1er avril eto amin'ity trasy sady tsy mamovoka no tadasika tsara ao anatin'izay fotoan'izay manomboka amin'ny fitomana dia isokana nyvaravarana manomboka amin'ny sivitsika misy ny animation maro samihafa zay azahoana akanjo milay be sy kasikety milay be ohatran'izao tongava 6000 ny fidirana ny fanamafisam-peo dia anisan'ny goavana be to tanàna ihany koa no hoentina eto amin'ny toerana milay be ity a dia eo a ny ivenco sy ny jay audio misy écran mazava ho azy ary nareo dia tsy mila mivimbina akaly sy ny tsakitsaky sy ny revy fa dia toerana dia misy mivarotra an'izany amin'ny vidiny sahazavantsika rehetrarehetra misy vary sy loka koa ety vazampitana mihitsy a aloha mandeha miavamaivana miainga avy any an-trano dia tonga eto miara mirevy tsara miaraka misahotaka tsara miara ao anatin'ity lundi de paka goavambe eto amin'ny collision amin'ny lundi de paka 1er avril ity ti tansmena magnamia anareo rehetrarehetra fotoagna izahay tarika tansmena ato amin'ny collision amin'ny 1er avril ho avy zao mampanantena anareo a fampisehoana goavana be a zay mbola tsy fihitanareo a fa nanomana zavatra tsara ho anareo zahay a ambiance mipoapoaka ia antsika moa grand complet foagna rehefa magnano concert miaraka musicien mpitendry miaraka mpandi tegna grand complet io eto zany anaovaneny lundi de paka amity taona ty ao amin'ny collision moa zany io izy hitanareo tena goavambe miaraka amin'ny artiste marobe de zay koa moa amoakany mahabiky amindry mitarika biky amindry fanatanteraka famblekazo teny loha lambo anatin'ny kômina bongatsara ny fianakaviam-benin'ny tranom-piatohana niavana ny sabotsy lasa teo zanakazo dimanjatsyarivo isa no novolena tamin'izany ny fanamaintsony indray any madagasikara no tanjony famblekazo toy izao raha nambarandreo nandray anjara samy nanatanteraka ny famblekazo nandritra izao hetsika izao ny filakevim-pitantanana sy ny masoivon'ny tranom-piatohana niavana rehetra manerana anantananarivo antsipiriany avetrany mandrainjara mavitika amin'ny fanamaitsony indray any madagasikara ny tranompitoana ny havana niarantsara tamin'izany ny filakevitantanana sy ny masivo rehetra manerana Antananarivo adidimasina ho an'nytanyjanaka ho an'nytanyrazana sy ho antsika mpiraitanrazana rehetra izany araka izany zanakazo miisa 500 no novolena dia tsy loha lambo kaominina bongatsara ny sabotsy lasa teo tsy vao izao fa efa antaonany maro no nandray anjara amin'ny hetsika tahaka izao ny fianakaviam-beny tranompitoana ny havana talohan'izay zany a dia efa nisy ny tany mieritsatosika efa nisy ny tany vato efa nisy ny teny ambodratri miteny a zany hoe dia efa nisy ny tany ampangabe zany hoe mifindrafindra ny tranompitoana ny havana arakaraka mpiarapona mpiaraka miombina antoka aminy a dia anatin'izay la politika fanamaintsony izay dia zay tokoa moa la tantsika hoe raha tanomena ozy izy ny olona anyvela any Madagasikara tanomena ho avantsika maintso a dia hiezaka taloha zay isaky ny rotaona fanomboketoana zany zay dia hiezaka isataona tsy maintsy anatanteraka io adidy masina ho an'ny tanindrazana io dia efizay mihitsy ny politika ny tranompitoana ny havana tsy eto ihany fa hiezaka izay a hitady tany malalaka indray ahafahanay miara-miasa indray amin'ny heritaona zany fotoana asika indray 5 sy 8 ho atao isataona amin'izay fa tsy isaky ny rotaona intsony tanjona ny itoizan'izao hetsika izao sy hitombonin'ny zanakazo ovolena manarak'izay ny velaran-tany mankasitra ihany koa ny mpiara-milomotanatra rehetra anatin'la fangalana ny fividianana ny pépinière fa dia 5 sy 10 no nivolena androany ezahana ho indroa mihoatra an'izay indray a amin'ny heritaona dia amrotaona intelo inefatra hatrany an-trany zany a no ezahana dia mazava loatra ny velaratany ambolena an'la azo a dia hitombo tsikelikely foana zany a manomboka eto a isataona amin'izany adidimasina zay tsy maintsy antsoroany tranompitoana ny havana zany adidimasina io ateo a satria ny havana dia mpiantoka atsika malagasy ka rehefa mpiantoka atsika malagasy a dia mijery any koa no avy madagasikara iray manontolo ka dia zay foana ny afatray hoe azadino fa ny tranompitoana ny havana dia misokatra ho anareo manerana ny nosy a
raha misy zavatra mifantaniana, misy zavatra tianao anontaniana hatram-pitoana ny havana anaty tranokala na anatin'ny sehatra mifandray, tonga dia mivantana dia efa vonona foana izay amin'ny resaka fiantohana. Ny tram-pitoana ny havana fiantohana ho antsika malagasy rehetra. Isaorana tompona ny kaominina Bonga Tsara izay niara-niasaka aiky tamin'ny tram-pitoana ny havana nahafahana natontosa izao fambolen-kazo izao. Miavana tsara antoka tsara tsinjo. Horantsika indray izao ary ny fandalinana misimisy kokoa ny teny malagasy atao anatin'ny zanam-pandarana voambolana. Toy izao indray ny voambolana ianarantsika amin'ity androany ity, kongorevy. Ny hoe kongorevy dia ilazana toejavatra tsy zarizary na zararavita. Mitovy dika amin'ny ankony hoe atao tefy maika na ny vonjivonjena fotsiny. Ny hoe petatoky ihany koa dia mahalaza azy. Raha amin'ny teny frantsay ny andikana azy dia hoe bakle na koa hoe alavavita. Ny hoe kongorevy dia voambolana azo ampiasaina atao anatin'ity fehezanteny manaraka ity ohatra rehefa amin'ny teny malagasy. Aza atao kongorevy ny asa fa avy tao tsara hatramin'ny farany. Hitantsika ihany koa io voambolana io ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity. Vokatry ny etimody kongorevy dia ratsy ny naoty azon'ilay mpianatra. Rehefa izay ary ny fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny toejavatra tokony hitenenana azy io voambolana hoe kongorevy io rehefa amin'ny teny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Mifarana teo ihany koa ny fampalam-baovao tamin'izao sabotsy alina izao mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mirary faran'ny herinandro paka mahafinaritra sy ampamendrehana ihany koa ho antsika rehetra dia ny sampany fampalam-baovao manome fotoananao amin'ny talata ho avy izao indray. Veloma toko.